fanany voninahitra fandarana afahanao mandre torolalana mazava ivoanao ao anatin'ny zavatsarotra misy anao ampy zay ny aretina ampy zay ny trosana matotra anao ampy zay ny fanilikiliana ampy zay ny enatra sy ny latsa tonga ny fotoana hitafianao hery sy voninahitra fanany voninahitra iarahanao amin'ny lelan'Andriamanitra Pasteur Isidore Andrianirina fifandraisana 033 40 324 74 fanany voninahitra miaraba tompoko Pasteur Isidore Andrianirina no mandroso ao anatin'ny tokantranonao amin'ity anio ity zava-dehibe indray no ahafahantsika manana fahalalana tsara momba ny fiainana satria ny zavatra resahana eto dia resaka fiainana tsy resaka fanazavazavana andinitsoratra masina fotsiny ihany fa fiainana andavanandro no oresahantsika eto fa alohan'ny idiratsika ao anatin'izany fanazavan'izany dia andaolotsika hivavaka raha eo misaotra betsaka amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny fafahana mitondra ny teninao indray androany izay anazava ny sainy olona hamonjy ny olona anafaka ny olona andehanany amin'ny lalana tsara madio mahitsy mazava hitondra azy ho any amin'ny fiainana mandrakizay anala azy amin'ny fariseny eto an-tany hitondrany ny amboara ampiainana alaka ny teninao manao hoe mandeha mitomany mitondra ny voafafinizy fa miverina mitondra ny amboara ny amin'ny fiobina dikan'izany amin'ity fiainana ity misy fitondrana amboara aoka hitondra amboara amin'ny fiobinany olona halleluia amin'ny anaran'i Jesosy amen momba ny ozona noho ny resahantsika tatoato ny ozona dia hery anankiray izay mampalemy fiainany olona amin'ny lafin-javatra mahavoaozona azy ny famaritana ny ozona tamin'ny farany teo nomenantsika dia hoe fiainana ratsy dimbiasa ny taranaka ny nentona tamintsika tamin'izay fotoan'izay dia ny fianakaviany Abrahama nanana ozona tamina lafiny zavatra vitsivitsy i Abrahama sy ny taranaka nivoaka avy tao aminy tamin'ny vola sy ny arena izy dia tena notahina Andriamanitra satria ny Baiboly dia nilaza fa nanana ondry amanosy be dehibe i Abrahama nanan-karena indrindra raha lehilahy rehefa niteraka ny Isaka izy voalohany indrindra nandova harena avy tao aminy ny zanany dia Isaka izany kanefa Isaka ihany koa nandova ilay fitahiana tao amin'ny Abrahama zany hoe nisy herin'ny mpitahiana koa tao amin'ny Isaka nanan-karena be raha lehilahy dia Isaka izany tsy olana tamin'ity taranaka ity mihitsy zany ny arena ny vola ny voninahitra fiveloman'ireo matanjaka dia matanjaka rehefa niteraka ny Isaka sy Esau sy Jakoba koa i Isaka samy nanan-karena ireo zanan'ireo nanan-karena be nanefoefo be mpanjato be nandova ilay fitahiana nanomboka tany amin'ny Abrahama ilay hery mipitahiana satria ny fitahiana ihany koa na ny fanambinana dia hery mitoetra ao anatin'ny olona mahatonga ny olona mahavano mpiainana mahavano mpiainana mahavano karena fa nisy zavatra tsy nandeha teo amin'ny fiainan'ireo dia ireto avy no izy voalohany tamin'izy io dia tsy fahavanona ny taranaka avy ambady ireo lehilahy ireo zany hoe Abrahama sy ny taranany dia samy miteraka ireo fa ny vadiny izy ireo no tsy miteraka
ny ozona tamin'ny fiainana zany de aria am'resaka tsy fiteraham-bady nanana ny Isara i Abrahama fa Isara tsy niteraka vao nanandrana kely niaraka tamina vehivavy hafa i Abrahama zavatra tsy azo atao zany kanefa nataony niaraka tamin'ny Agary izy jerena fa nananjanaka sy tika zany tsy i Abrahama tsy niteraka fa i Sara vadiny de tiarina moa niteraka ihany Sara niteraka ny Isaka rehefa nanambady koa Isaka tsy mety miteraka ihany koa i Rebeka vadiny zany hoe rehefa manambady ra zareo dia tsy miteraka ny vadiny zareo zany ny ozona eo amin'ny fiainana zany hoe ny lafiny anankiray tsisy ozona zany tena mandeha fa atao amin'ny lafiny anankiray tratra ny ozona de tsy mandeha belibe ny fiainan'ny olona tratrana zavatra ohatran'izany eno tokoa mety ho ambininy ianao amin'ny ara-piveromana ambininy ianao amin'ny arabola ambininy ianao amin'ny lafiny arena fa misy ozona ato mety resaka tsy fahasalamana mety misy diabety daholo nareo mianakavy misy karazana aretina diabety izay mahatonga tongotra efa mbotsina mivonto ny tongotra ary mandoaka vai azy ireo rantsa tongotra 10 ireo de manomboka ngeza mengeza matavy be ireo rantsa tongotra 10 ireo ny ranjo ankavisy ankavanana matavy be ny lohalika manomboka mahitsy tsy afaka miforotra manomboka mitovy ny angezan'ny fesy ny ranjo vola miditra camion miditra semi remorque anananao ny tracteur anananao ny omby any ambanivohitra tanimbary oka fotsiny fa ny diabeta ato tsy mety afaka nolovaina avy any amin'ny ray na avy tany amin'ny reny ny piraita-po amin'ny ray aman-dreny maromaro ny manana azy ianao ihany koa manomboka manana azy vola sy arena miditra ary tsy afa mietsika eo ambonin'ny seza fipetrahanao eo andavarangana eo tsony ianao fa mi telefona sisa tao ahoana le tomobile anankiray ary ahoana le drakaka ary ahoana le mangazo ary ambato boeny ahoana le tongolo any amampokony eo tsy afaka mietsika tsony ary tsy afaka mitsidika an'ireo fanananao ireo zany hoe raha vola sy arena tena ambininy ianao ary hitanao ohatry ny ambany saina daholo ny olona satria ohatry ny sahirakirana daholo ny fahitanao ny olona kanefa ianao eo ambonin'ny sezanao afaka mitety an'izao tontolo zao mialalan'ny telefona raha relation fifandraisana ianao ao tsara fa atao amin'ny fahasalamana ianao faible ohatry zany toetra ny oziny misy ampahany tena mampandeha le fiainany misy sehatra tena hoe misosa ohatry ny menaka fa misy zavatra ato tsy mandeha mihitsy ohatry zany ny toetra ny oziny mety ihany koa ny ara-pitiavana ny ara-tokantrano mandeha tsara mifankaty tsara ny mpivady fa atao miresaka taranaka ihany koa no olany tsy mieritreritra ndia ifindra vehivavy hafa na ifindra lehilahy hafa fifankatiavana na de 20 taona tsy nety niteraka aza de mbola mamy ny fiarahana satria matokana lehilahy matokana vehivavy kanefa kosa tsy misy zaza mba ho ateraka tsy misy zaza ho velomy ato amin'ny resaka taranaka ny ozony fa miresaka fidiram-bola tena mandeha tsara mety ihany ko fahasalamanao mandeha tsara fidiram-bola ianao manana fa ny ozona ihany ko tsy afaka ihinana nyreo zavatra azonao reo ianao zay le hoe olokafany mihinana an'izay zavatra tonga eo aminao tsy mba mahasoanao ny arena tafiditreny aminao na miatrika olana amina miliara amanjatonjato tapitrisany maro foana isaky ny mba tafakatra ambonimbony ny ara-pivelomanao misy lafiny mandeha ato fa misy lafiny tena mihidy ato iny lafiny mihidy iny an'le ozona anao mipetraka ohatry zany nitoetra ny ozona zany de raha ohatra ozon'ny olona ny olona anankiray
ny ozina de fandemena amin'le lafin-javatra anankiray. Andao moa tsika hijery ten'Andriamanitra ato amin'ny Samoela voalohany a 17 dia ny andinany fa 17. Aroy ilay Filistina tamin'ny Davida, alika nga ho natonany lantehany ary nanozina ny Davida tamin'ireo andriamaniny ilay Filistina, sady nanao tamin'ny Davida hoe avy ety amiko de omeko ny voromanidina sy ny bibidiny no filà. Goliata teto nanozina any Davida, iady amin'ny Davida izy jereo. Goliata zany ane araka ny lazainy Baiboly fa lehilahy avo sady ranjanana no matanjaka no efa mpiady. De i Davida tanora kely tsy mbola zatra miady, kanefa raha iady amin'ny Davida izy tsy nitoky tamin'ny heriny sy ny tanjany fa nolemeny aloha ny herim-batany Davida, nanofiny Davida ahafahany mamely fotsiny any Davida. Inona ny nandemeny azy? Oziny, nozoniny izy, nozoniny izy zany tsy tonga de miady am'izao fotsiny, tsy natoky ny heriny sy ny tanjany am'izao fotsiny izy fa nozoniny Davida, am'izay malemy de mora fotsiny aminy mamely azy. La herim-batany Davida mihitsy no njoniny, am'izay malemy Davida jerenge ny teniny omeko ny voromanidina sy ny bibidiny no filà, zany hoe tapatapahako ianao androany sy mbaiko ianao androany. Zava-nisy moa teto misy zavatra mahery vaika be ao anatin'ny Davida ao, manana ny fanan'Andriamanitra ao anatiny izy, manana n'Andriamanitra ao anatiny izy, tsy azony nolemena. Ny fanozonana zany de fandemena amin'ny lafin-javatra anankiray ozonina. Ohatrany i Abrahama teo amin'ny lafiny arena, lafiny vola, lafiny voninahitra, ny havo mpiainana tena ambony izy, fa atao amin'ny resaka fiterahana izy ny malemy. Resy izy ato vola sy arena ananan'izy ireo, ny fianakavian'izy ireo sy ny taranana, fa amin'ny resaka hoe fifankatiavana piraitam-po reo malemy, firaisan-tsaina firaisan-kinana piraitam-po reo malemy, tsisy mifanaraka ny piraitam-po. Ismaela sy Isaka tsy mifanaraka, zanaky Abrahama. Esau sy Jakoba tsy mifanaraka, zanaky Isaka. Ry Josefa sy ny rahalahy rehetra, ry Robena sy Levita sy ry Levi sy ry Simeona sy ry Isakara tsy mifanaraka. Vola sy arena miditra ato am'le fianakaviana fa piraitam-po mifamono faty, zany hoe malemy reo amin'ny lafiny fifankatiavany piraitam-po. Ohatr'izay ny olona rehefa tratrana ozina, eo le ilana fahalalana tsara tenin'Andriamanitra, fahalalana ihany koa tantaran'le fianakaviana hoe ahoany ty fianakaviana ty, potra via izy ty fianakaviana ty, inona ny zavatra niainan'le fianakaviana tao aloha tao. Nisy fotoana ry havana ato anatin'ity baibolitsika tia, rehefa tena hoe niatrika fahababonany zanak'Israely, tsy hoe nivavaka fotsiny ry zareo vonjeo zay afao zay, fa fantatra izy reo ny fototry lay zavatra nahazo an ry zareo. Nisy fotoana nodoran'ny olona i Jerosalema, tanànany Israely, narodan'ny olona ny manda n'lay tanàna, zay nandaniana vola tsy toko sy forohany, nandaniana fotoana naharitra ny nananganana an'izany, vatan-dehilahy matanjaka marobe no niasa teo, ohatry ny entreprise ngeza be nanao tanàna lehibe anankiray, lany fotoana, lany vola, nandany hery, tsy natory andro aman'alina, ohatry ny hoe tsy maintsy misy rano be dehibe lany tam'izany, herinaratra be dehibe lany tam'izany, herin'ny tsandra be dehibe laniana tam'izany,
fa tamtampoka atao anatin'ny fotoana fohy narodany fahavalomora fotsiny ny zavatra natsangana. Dineo ange ohatra hoe misy vola be laninao tamin'ny zavatra anankiray fa atao anatin'ny fotoana fohy simbasimba sy rava ho azy ny entreprisenao, rava ho azy ny fiainanao, rava ho azy zay zavatra nisasaranao tamin'ny fotoana lava de lava. Ohatra zany ny nahazo any zanak'Israely indray andro atao amin'ny Nehemia toko voalohany de ny andininy fahatelo. Ka hoy ny navaliny any nisy sisa tamin'ny fambaboana zay any amin'ny tany any dia mitondra fahoriana be sy latsy ary voarodana ny mandany Jerosalema sady nidora ny afo ny vavadiny. Voadoro tamin'ny afo ny vavady, ny mandany tanàna ny rodana ary mitondra fahoriana be sy latsy ny ponina tamin'ny tanàna. De misy lehilahy atao hoe Nehemia nangataka tamin'ny mpampiasa azy mba ho any Jerosalema mba hijeriny zava-misy marina hoe manahoana ny fireneko any, fa mba te hijeriny zava-misy any ary mba te haniry anangana ny mandany tanàna anay zay. Rava rehefa hita le zava-misy tsy avy hatrany de nanangana an'le manda izy. Tsy tonga de vola zany ny vahaolana misy fotoana manko tsika io mety rava ny fiainanao de ozy hoe vola no ananganana an'io, tsy voatery tonga de vola no ananganana an'io. Profony zany firifiry amintsika mo mijery am'izao fotoana zao no mindrana vola any amin'ny famindramam-bola mba hanangananao fiainana. Nahazo ianao 50 millions na 60 millions na 80 millions, misy mindrana ambanimbany kely 20 millions na 30 millions, natsanganao ny fiainanao. Nanahoana ianao taty aorina? Mety nanangananao orinasa zany, mety nanangananao varotra tsotsotra kely teny zany, manomboka any amin'ny varotra radio carte, osina telefona, clé USB, fil, torche, reny mety namidimidinao eny. Ny any sasany mety tonga de taxi brousse, minibus novidina anaovana taxi brousse. Ny any sasany mety ho sprinter. Zany hoe nahazo vola ianao ananganana zavatra na mety tonga de épicerie, fa jereo le izy taty aorina nanareniny ny vola iny tokoa ny fiainanao na nanahoana. Fa maro ny olona miaraka amina oziny kanefa saniny rahambola be any amin'ny famindramam-bola. Fa tratrana palpitation ianao taty aorina satria dobo reo vola ireo, rava ireo vola ireo. Anenjika niny volan'ny olona iny am'izay ianao mandavataona. Kely ny fepotona sisa omeny banky anao na omeny ny fampindramam-bola anao kanefa tsy manana fahafahana ianao. Tratrana palpitation manomboka mijery an'ireo entan'ireo ianao de ho atao saisie zany reto fananako reto, ho atao la vente reto tomobiloko reto. Zany hoe zava-dehibe le nahazoanao vola, fa lay vola tsy navita nanangananao ny fiainanao fa napety azy vetivety. Dikan'izany tsy ny vola vahaolana voalohany. Raha ny olona ny tratrana oziny azadiny tompo fa ara-panahy ny fiainany. Ny olombelona rehefa namboarina Andriamanitra nisy fanahy nampidirina tao anatiny. Iny fanahy iny ny tena mahaolona ny olona, na iny fanahy iny voata ambininy, na iny fanahy iny ao anatina oziny. Ary rehefa nitsodrany ny olombelona Andriamanitra tsy ny vatany no nitsofina rano fa ny fanahiny. Vakio tsara ny baibolinao amin'ny Genesis toko voalohany 17 sy 8. Tsy mbola vita ny vatan'olombelona nefa ny olombelona efa nitsofina rano. Izaka iny nitsofina rano, tsisy vatana nitsofina rano teo fa fanahy no nitsofina rano tamin'iny fotoana iny. Hoe miatera, miabetsa, mameno ny tany, manjaka sy ny sisa sy ny sisa. Iza no nitsofina rano? Fanahy no nitsofina rano tamin'izay fotoana zay. Fa ty aorina taty voalaza ny baiboly hoe vovotany no nanamboarana ny olona. Efa voatsodrano ny fanahy vao nanamboatra olona tamin'ny vovotany Andriamanitra. Vita lay vovotany. Zay vao ny fofonina tao anatin'ny olona lay fanahy voatsodrano. Dikan'izany lay fanahy ao anatin'ny olona rehefa ambininy mety ny fiainan'ny olona. Fa rehefa le fanahy ao anatin'ny olona na ao anatina oziny na manahoana tanjakao, na manahoana fahasalamanao, na manahoana fijardinana vatanao ety ambony ny tany ety, fa rehefa misy ozina ny fanahinao tsy tafavoaka ianao. Tsy tafavoaka. Ara-panahy ny olona. Ka io tsy vita ny vola io, fa possible ianao anam-bola fa ny fiainanao tsy tafavoaka. Misy olona miainga amin'ny otra, miainga amin'ny ariary roa, ariary telo, ariary efatra, fa lasa lavitra satria lay fanahiny ao ambininy
tsisy ozona ntsony niaraka taminy voatsodrano ary zay ny ko ny ilaitsika pitsodrano olona ara-panahy manana fahefana ara-panahy afaka manafoana ny ozona amin'ny alalana vavaka ary afaka mitsodrano ny fanahy amin'ny alalana teny ozy Isaka ao tonga avaty ozy miaraka amina anipy itsofa ny fanahiko rano anao na mitsodrano koa za tsy vava fotsiny manao azy fa fanahy ihany keo no mitsodrano ka zay mahatonga atsika mampiasa vola be nefa ravy mitsotra ny antony tsy resaka vola ny tena olana fa le resaka fanahy zay natonga ny zanak'Israely ravonyrodana ny mandany ny vavahady ravonyrodana ny mandany Jerosalema rehefa may ny vavahady tondra fahoriana be sy latsa ny olona tsy masona tsangana voalohany tsy nangonina ny mpanao bâtiment rehetra sy ny plombier tsy ingénieur nalaina voalohany ahoana no afahatsika manangana zavatra tsy azo arodana tsy vatandehilahy matanjaka ny navory voalohany fa takatry Nehemia hoe ara-panahy zavatra ty de ozy amin'ny andininy fa efatra ary rehefa nandray izany teny izany ao de nipetraka nitomany sady ny fiarinaina andro maro ary ny fadianina sy ny vavaka teo anatrehan'Andriamanitra lanitra nandinika aloha izy tomany izy zao ranganiny afarany ty tanàny ty fireneny ty tomany izy nanomboka ny fadianina sady ny vavaka izy satria anarina ny fiainan'ny fireneny anarina ny fiainam-pianakaviany sy ny fiainan'ny rahalahiny andininy fadimy ka nanao hoe indrisy ry Jehovah Andriamanitra lanitra Andriamanitra lanitra fa tsy kalan'oro na vazimba na rakoto maditra na fanahy mipetraka ao anatin'ny olona manova zavatra fa lay Andriamanitra lanitra no ny resahana Jehovah Andriamanitra lanitra Andriamanitra lehibe sy matahotra izay mitandrina fanikena sy famindram-po am'izay ty azy sy mitandrina ny didiny aoka iaino ny sofinao ary hiratra ny masonao mba ho inono ny vavaky ny mpanomponao zay ataoko eto anatrehanao ankehitriny andro amanalina ozy izy fa tsy nandaly adony ray tany am-piangonana natao délivrance jereo tsara le vaolana omen'Andriamanitra eto zay ataoko eto anatrehanao ankehitriny andro amanalina ho an'ny zanak'Israely mpanomponao sy zay anekeko ny fahotany zanak'Israely anekeko ny fahotany zanak'Israely dikan'izany le fahotany zanak'Israely no nahatonga ny ty faravana ity zay le hoe ara-pananina tonga le fahantrany ara-pananina tonga le aretina ara-pananina tonga le olana misy ota tao zany na tonga le problème dikan'izany mila manaiky anao fananota mila ekenao zay fahotany zay ny olona nangataka zavatra tamin'i Jesosy tao anatin'ny baiboly tsy tonga de nangataka hoe sitrano anavonjeo a jereo nisy vehivavy tao avy any Kanana Kananita nangataka fanasitranana délivrance ho any zanaka vavy tsy tonga de niteny Jesosy eo mba délivrer koa ny zanako ty tsy zay fo zay hoe mamindrafo amiko ozy fa ny zanako vavy ampahorian'ny demonialy oatra zany hoe famindram-pony nangatahana fahotako ny natonga ny zanako vavy nidirany demonia ka amindrao fo ah tak zany Bartimeo jamba rehefa nandalo Jesosy ka reny hoe Jesosy ny mandalo itsy ny tonga de niteny hoe apairato re tompoko mafy fa tsy mahita e fa inona ny teneniny ry tombo zanaky Davida mamindrafo amiko famindram-pony nangatahany reo satria meloka ireo nanota ireo zay no natonga ny aretina ary na ny mpianatry ny tompo azy efa natakatra zany hoe ny fahotana mitondra fahantrano mitondra blocage mitondra limitation amin'ny fiainany mitondra tsy fiterahana natonga ny zareo nanontany an' Jesosy hoe ry olona teraka jamba ry ve tompo izy ve nanota tsany ray aman-dreny ny natonga an'io satria efa lentika atao tsain'ireo hoe ny fahotana de mitondra aretina sy faharavana nanazava moa Jesosy hoe iny lafiny iny a tsy avy aminy tsy avy amin'ny ray aman-dreniny fa natao ohatran'iny mihitsy izy mba hanehoako ny voninahitro ny aiky ny fahotany zanak'Israely izy izay efa nanotanay taminao fa izao sy ny mpianakaviny raiko de samy efa nanota avokoa izao za Nehemia sy ny mpianakaviny raiko zany hoe ireo razambeko reo fianakaviako reo de efa nanota zany no nahatonga anay ao anatin'ny ty problème ity nareo mety anatina fisarapanambadiana lavy nareo mianakavy ny vaolana amin'io tsy resaka zavatra mba amboarina ity ivelany tsy volo amboarina tsy beauté amboarina tsy raha tsy akory zany fa tsy iny ny tena vaolana
tsy hoe ifamory ao hoe inona moa mahatonga atsika misarabady lavy ty tsika ve mahivava be amina lehilahy inona moatonga atsika lehilahy lehibe tsisy manambady ty fa de efa lehilahy lehibe tsika atao mama daholo tsika mianakavy efa samy mikarama daholo fa tsisy vady velomina mandeha ny fivorim-pianakaviana isaky ny mihetsika mba mandinika ahoanany amitsika ty tsy zavatra ivelavelany ambamboariny io fa misy fahotany le fianakaviana tao fahotanina olona anankiray mety papa tao mety mama tao mety papa be mety mama be io ny aikenemy aho efa nanota izay zay ny zava-nisy tompoko rehefa zay nao nitranga de zao namindra fo Andriamanitra rehefa namindra fo Andriamanitra tamin'ny vavaka nataony eo am'izay reo zay vao nanomboka nanangana piasy anarina ny tanàna satria vo velany eloko izy reo ho atsika mijery anay am'izao fotoana zao raha laha sianambavy any tena ara-panaty fiainana ity tsy fantatra hoe inona ny karazany zavatra hitany tena tsy mandeha amin'ny fiainanao ny an'ny Abrahama ane tsorina aminao fa tsy vokatry ny nataony Abrahama fa vokatry ny ainany ray aman-dreniny tany zay natonga n'Andriamanitra amin'ny Genesis 12 miteny milamitra ny rainao sy ny havanao sy ny sisa mandehana amin'ny tany zay aseoko anao satria ny rainao de zatra nanompo sampy itera papanao de mpanompo sampy tany oran'ny Kaldeana mila eto ianao de mandehana amin'ny toerana anankiray de zay teneniko no arahanao any satria nisy fiainana ifanianany ray aman-dreniny tany io no nitondra olana tsy fahantrana ny nentin'le fahotany ray aman-dreniny tao fa resaka tsy fiterahana resaka ady ao anaty fianakaviana tsy voatery ny nataonao no natonga ny fiainanao toy izao fa mety ny nataona ray aman-dreny mety ny nataony ray aman-dreny be mety ny nataonao ihany koa mety ny fanozonany olona satria ny oziny de fandemena amin'ny lafin'ny zavatra anankiray mety malemy ianao amin'ny lafin'ny fiterahana mety malemy ianao amin'ny lafin'ny ara-piarina mety malemy ianao amin'ny lafin'ny ara-tokatrano ara-panambadiana mety malemy ianao amin'ny lafin'ny ara-pitondratena mety malemy ianao amin'ny lafin'ny maro samihafa foy ny fotoana manaraka toy izatsika raha eto mahajanga ianao zany mijery ana am'izao fotoana zao de tongava amin'ny maison de la culture raha nalinanao zany fandarana zany fa misy ny vavaka fanafahana misy ny fampianarana vavaka misy ny fanazavan-tsaina amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra misy ny tsodrano misy ny fanalana ozona amin'ny alalana herin'Andriamanitra tongava amin'ny fito maraina ny fotoam-bavaka raha mety aminao oento ny fianakaviana oento daholo ny ao an-trano tratrany ozona io fa afaka nafaka anao ny tompo mety efa manana ny Jesosy ianao de ozy ianao hoe manohatra kely any pastera Jesosy nefa tonga nanalanyzany oziny zany be dehibe ny mpivavaka ary manana ny Jesosy fa miaina am'zany zavatra zany afaka ary vely izy raha ohatra ka afaka moa zany de tahin'Andriamanitra ianao manompoan'Andriamanitra tsara fa honao tratra lezo no atsoiko te hanampy ianao zay amin'ny fito maraina ny fotoam-bavaka maison de la culture mety efa manana fiangonana ianao fa voakasika zany mety mbola tsy manana fiangonana ianao nizaniza ianao mety tsy kristianina ianao fa rehefa tratra ny zavatra zay manatono fa lay Andriamanitra ny lanitra no iatsoko anao ary izy no atsoitsika dikan'izany rehefa izy no andraindrainao de afaka tonga ianao ninina fonoanao na zany aizanao mivavaka amin'ny fito maraina ny fotoana manomboka ao amin'ny maison de la culture sabotsy ho avy zao misy any ny fandraisan'olona amina fotoana afaka ohatrany asabotsy fa ilaina ny fahatongavanao rehefa sabotsy de ao ianao ny malala le andinindinina momba an'izay hivavaka sika raha eo mankasitraka indrindra amin'ny anaran'i Jesosy ny amin'ny fitiavanao avy taminao ny fampianarana avy taminao ny fahasoavana ahoana moa ny afantarako an'izany tompo raha tsy ny fananao ny naneo an'izany araka ny teninao Jesosy tamin'ny Simona hoe sambatra ianao ry Simona Barjona fa tsy nofa mandany naneo anao an'izany fa ny raha izay any an-danitra ianao raha iny naneo an'izany fahalalana sy fahasoavana zany mba hamonjenao ny olona maro zay afaka mahita am'izao fotoana zao maneran-tany afaka mahita amin'ny internet amin'ny YouTube sy ny sisa amin'ny tambazotra Facebook ianao no afaka anome saina azy afaka amonjy azy afaka anafaka azy fa ny elanelana de tsy mba sakany amin'ny tontolo ara-panahy amin'ny anaran'i Jesosy amen hitantsika Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy pasteur Isidore niaraka taminao teto sabotsy mifankahita ho atsika eto majanga maison de la culture tahin'Andriamanitra Madame Angèle zany ny anarako hery taona sy tapany fanambadiana mivady zany de tsy nentina zaza zay
ary tena tao anatin'ny fahoriana ny fiainanay satria naniry teraka mivadiko fa tsy nety nananjanaka zay ary nandeha tany amin'ny dokotera zay nitsabo tena lany vola tena lany haiko mihitsy satria tao anatin'ny tsy fahasalamana koa ny tenako dia nisy fotoana zany nijery fahitalavitra anankiray dia nahita ny lehilahin'Andriamanitra nitoroteny tao dia resy lahatra dia nanantona ny fiangonana fanamvoninahitra nanantona ny lehilahin'Andriamanitra pasteur Isidore Andrinirina dia rehefa nanantona azy dia mivavahany nametrany tanana dia 2 volana tongavako tao tanatin'ny fiangonana voninahitra ao an'Andriamanitra fa nitoejaza dia teraka zazalahy nazy zaza tamin'i Jesosy zany zay mivady. Ity zany le zanako zany ty nangatako tamin'i Jesosy. Zazalahy zany nangatany dia zazalahy mihitsy nomeny Jesosy anay. Tokantrano tena faly satria nilamina zay mivady. Nilamina zay satria tena nilamina mihitsy ny tokantranonay sady fifaliana koa zany le izy faly satria tao anatin'ny aretina koa dia nisitran'i Jesosy nahatra ho an'i Jesosy. Alarobia amin'ny 20 ka hatramin'ny 25 atao maison de la culture. Fotoana sabotsy mandritra ny volana oktobra mampody ny famizonana ho fitahina manomboka amin'ny 7 ora maraina tapany maraina manontolo atao amin'ny tranobe ny kolotsaina na maison de la culture mandresy miaraka amin'ny Jesosy. Fanany voninahitra fandarana afahanao mandre torolalana mazava ivoanao ao anatin'ny zavatsarotra misy anao. Ampy zay ny aretina, ampy zay ny trosana matotra anao, ampy zay ny fanilikiliana, ampy zay ny enatra sy ny latsa tonga ny fotoana hitafianao ery sy voninahitra. Fanany voninahitra iarahanao amin'ny lehilahin'Andriamanitra pasteur Isidore Andrinirina. Fifandraisana 033 40 324 74 fanany voninahitra.